Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Beurre Montfleury, manolotra anao ny logité. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau Elsa Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Faly mirabatsika reto tompoklasy tompoko vavy amin'ity takariva ny talata fa 20 ny volana Mai taona 2024 tonga soa eto amin'ny logité anao asiana manaraka ny vaovao hatramin'ny farany indeha ho arantsika avy hatrany ireo lotamby vaovao isongadina ho an'ny fiarantsika anio. Ho alefa chômage technique ireo mpiasan'ny Air Madagascar noho ny olana sy crise nateraky ny coronavirus no natonga ity compagnie mpitaterana malagasy ity tsy iodina tao anatiny heritaona teo eo zay. Anomboka rampitso ny fanaovam-vaksiny ireo solombavambahoaka misy 3 izy ireo no efa nisoratra anarana. Tafahitika eto Madagasikara batafonjamby sy mpikolo vatana tokony hiatrika amin'ny fiadina izay tompon-dakany Afrika any Kenya nanomboka androany. Nanao antsoavy amin'ny volom-pirenena izy ireo. Sivily 70 sy miaramila 2 no namony ainy tamin'ny fanafian-dahalo sy fanarahan-dia tany midongy atsimo paikadiny remena bila no miverina ampiasain'ireo jiolahy raraka ny fanazavana nentiny administrateur civil Paulo Solonarivo. Ary farany matiasina ny demokrasia hoy ny antoko asin'ny olombelona sy ny ekôlôjia raha toka lany ny fanovana ny volavolan-dalàna ifeny vondrom-bahoaka tsara-pahefana eny amin'ny antemera-pirenena amin'izao fotoana. Ampana amin'ireo vaovao izay ho arantsika ato anatin'ny logité ireny nataonay ho lohateny ireny fa manasanao izay naraka azy hatramin'ny farany satria marobe ireo vaovao isan-karazany atolotra ho anareo. Tonga soa eto amin'ny alainy ianao tompokilasy tompoko vavy atombontsika amin'ny vaovao makasika ny fitaterana anabakabaka izany. Ho alefa chômage technique ireo mpiasan'ny compagnie fitaterana Air Madagascar araraky ny angomaovao voarainay. Antony noho ny tsy fiodonan'ity compagnie ity vokatry ny crise nateraky ny coronavirus tao anatiny heritaona izay. Nisy ny fivoriana teo amin'ny syndicat mpiasa sy mpitantana io tolakandro ka toy izao ny fanampim-baovao tao anatiny izany eo amin'ny rindran-tsary ny Stéphane Kotomalala. Ny volana martsa 2024 nadreo fandraisana fepetra ao ny fanidina sistany ho fiarovana amin'ny fidiran'ny valinaretina Covid-19 teto Madagasikara no nitsahatra ny sidiny Air Madagascar. Tsy nisy afa-tsy sidina nampodina ireo teratany malagasy an-tanin-drazana ny volana novambra sy desambra lasa teo sisa. Sidina izay tsy ampy ho an'ny fampiodina ny compte-n'ity compagnie mpitaterana malagasy ity. Isan'ireo sehatra ny tondra faisa noho ny krizin'ny coronavirus ny fitaterana bakabaka. Tsy mahavita manefa intsony ny karaman'ireo mpiasa rehetra ao amin'ny Air Madagascar. Raraky ny angomaovao na denezaka nanao izany hatrany azy ireo mpitantana hatrizay. Vokany ho alefa fiatoana re teknika na chômage technique ny ampahany betsaka amin'ireo mpiasa araka amin'ny fanapahan-kevitra nyraisan'ireo mpitantana ity compagnie mpitaterana ity. Ho fantatra amin'ny andalana mandritry herinandro ity ny hofizotra izany. Manoloana izany dia nangataka feona tamin'ireo mpitantana ireo syndicat mpiasa anivon'ny Air Madagascar. Totoso io tolakandro izany. Nanambarany tsy anio hevitra nefa ireo syndicat mpiasa ny Air Madagascar. Andray ny fatram-baksiny voalohany rampitso ireo solombavambahoaka ny soratra anarana teo anivon'ny sampana imisahany izany. Solombavambahoaka 3 miaraka amin'ny mpitsabo sy mpanampy azy no andray vaksiny izay ataony antemera-pirenena rampitso io. Efa tonga eto andrenivohitra avokoa ireo avy any amin'ny faritra anatanteraka izany vaksiny izany araka ny fahatam-baovao feno ajarianina sy misy razafanjatovo no mitaritra ho antsika na tsy primo avao. Ny alarobitolakandro no atao eny amin'ny anteny miera-pirenena ny vaksiny ho an'ireo solombavambahoaka maniry anao izany na azo andraikitra ikarakara ny fanaovam-baksiny ny fitoeram-pitsaboana sy sosialy amin'ny anteny miera-pirenena taorian'ny fanambarany ny fahazondalan'ireo solombavambahoaka manao vaksiny. Nanao inscription fa anarany efa ato. Tonga fotsiny izy rapitso après-midi dia efa atao vaksin. Tapitra zany fisaorana maro ho an'ireo veto. Tsy tapitra. Zay izy io misy miantso miandalana ihany zareo ka
nisy miantso miandalana ihany ataontsika hoe mety vaccin io ane tsy andro hoe zay ny hoe tara fa mety ho lany io ka hoana moa rehefa lany ny vaccin atsika fanomena fotoana nefa tsy nagnatanteraka zany. Solombavambahoaka telo amby telopolo no namerina ny antso ny ivotoerana ary anatanteraka ny vaksiny. Nisy tamin'ireo depute no efa nahavita vaksiny tany amin'ny faram-piadidiana misy azy avy, miisa 4 izy ireo. Ankoatr'ireo solombavambahoaka dia isitraka ny fatra voalohany amin'izany ihany koa ireo mpiasa ny fahasalamana eo anivon'ny ivotoeram-pitsabony. Raha marina koa ma zany amin'ny fotoana io raha pitso tolakandro dia ny dokotera koa sy ny io koa ma ny infirmier ireo ma zany araka ny fandaminan'ny fanjakana iny zany dia ny mpiasa fahasalamana sy mpitandro filaminana atao vaccin dia ny dokotera za manisany atao vaccin rapitso. Mety ho isan'ireo atao vaksiny voalohany toy ny tany amin'ireo androm-panjakana samihafa ve ny filohan'ny anteminera-pirenena. Vao mahakasika ny fanatanjahantena tafaitsiko an-tanindrazana ireo mpibatafonjam-by sy mpikolokolo vatana malagasy tokony andeha hiatrika ny fiadinana izay tompon-dakany Afrika ho tanterana any Kenya. Foana tamin'ny ora farany ny sidiny Ethiopian Airlines izay saika andehanan'izy ireo. Velotaraina izy ireo noho izany araka ny nambarany Otso Firarahina atao fotoanam-panjakana. Tadi-baovao eo amin'ny Lindratsara ny misy raha zavinjatovo. Omaly no tokony nanainga hiazo any Kenya ireo atleta malagasy ahitana ireo mpibatafonjam-by sy mpikolo vatana mba hanatrika ny fiadinana izay tompon-dakany Afrika. Fifananana iraisam-pirenena izay tokony natao teto amintsika rehefa nahazo ny fankatoavana volan-kevitra minisitra saingy norarano ministeran'ny tanora sy ny fantanjahantena raha ny fanazavany filohan'ny federation malagasy ny taranja fibatana fonjam-by. Rehefa namaly ny ministera zany fa tsy azo atao eto Madagasikara indray ny championnat d'Afrique amin'ity 2020 ity dia gaga ny tenanay satria tsy haiko na manana fotana mafaty ve zany ny haltérophilie hoe le fahazahoana médaille anisan'ny problème ho an'ny firenena malagasy ny fahazahoan'ny haltérophilie médaille ary izay no mahatonga ny ankizy ho tena lasa malahelo ary anaovana tsoavaony aray aman-dreny rehetra isan'ny tokony fa tena fahavoazana lehibe satria rehefa tsy natao tena amintsika indray zany le championnat d'Afrique dia nitady lalana ny président comité olympique andrandrena solon'ny aksiteny izay tany Kenya. Rehefa niresaka tamin'ny gouvernement kenyana izy sy ny comité olympique tany Kenya niaraka tamin'ny fédération an'ny Kenya izay nifandray matetika amina dia herinandro alohan'ny championnat d'Afrique izay atao manomboka androany dia nanaiky ny gouvernement any Kenya fa ho atao any Kenya fa miaraka amin'ny fifanampian'ny fédération malagasy ny technicienne sy ny confédération africaine. Akondray ny agaganay nefa fa foana indray ny Ethiopian Airlines izay tokony nandananay. Rehefa foana ny Ethiopian Airlines dia tsy misy zany efa tsy Air France sisa. Rehefa tsy misy ny Air France afa-tsy androany izay mandeha Paris, Dubai, Kenya dia ahoana moa zany no ahafahan'ny atleta andeha amin'izany lalana lavitra be izany. Matsiaro tena ho voelikilika ary tsy norarahina mihitsy ny taranja fibatana fonjam-by sy fikolom-batana amin'izao. Raha ampitanaina amin'ireo taranja hafa izay mahazo vana tanteraka eto anivon'ny fantanjahantena malagasy. Dia mahatsiaro kamboty ny fibatana fonjam-by satria tsy haiko na ministeran'ny tanora sy fanatanjahantena no misy eto amintsika na ministeran'ny baolina kitra. Satria rehefa baolina kitra ndraisana tsy hoe fialonana koa ny anay dia mandray andraikitra daoly ny manam-pahefana rehetra. Koa manao antso avo aminao zany dia matoa filoham-pirenena fa sanatria kory tsy hoe nanana fotana mafaty ny fibatana fonjam-by fa mba anisan'ny mitondra avo ny voninahim-pirenena na tamin'ny Jeux des Îles dia voalohantsika ary ny atsasaka ny médaille nentin'ny Madagasikara mahery dia nentin'ny fibatana fonjam-by. Rehefa nanao Jeux africains isika dia ny haltérophilie nitondra médaille betsaka indrindra ary nanaraka azy ny baskety. Mino fa voninahim-pirenena no arovana fa tsy sanatria akory hoe andeha hitsangatsangana amin'ny fananam-pirenena toy izao. Manao antsoava amin'ny filoham-pirenena izy ireo satria no fangatahany filohan'ny comité olympique malagasy sy ny fédération malagasy ny taranja fibatana fonjam-by sy fikolom-batana dia nahemitra amin'ny alakamisy 17 Meo avy izao ny fanombohan'ity fananana afrikanina ity. Dingana ahafahana miatrika ny lao olympique izany.
atleta 5 tamin'ireo 1 nomatena tao anatin'ny 2 taona sisa no afaka iazo any Kenya raha tanteraka ny fandehanana. Mbola tsy mitsahatra ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 mbola miparitaka izy amin'izao fotoana. Ireto ary ny antotanisa ofisialy navoaka ny tenivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny tompondraikitra mahakasika izany tao anatin'izay farany herinandro sy ny alatsinainy Pentekosta ary ny androany izay mahakasika fivoarany coronavirus. Tamin'ny asabotsy 12 Mei, 7 indray no lavo, 470 ireo tranga vaovao marina fa mitondra ny valanaretina Covid-19 tamin'ireo olona 720 sy 700 nanaovana fitiliana. Misa 450 ireo olona sitrana, 510 sy 700 kosa ireo mbola manaraka fitsaboana ka ny 230 sy 400 amin'ireo maneho tranga misy fahasarotana. Ny alahady 13 Mei indray, 770 no tranga vaovao marina tamin'ireo olona 80 sy 700 nanaovana fitiliana, miisa 550 ireo sitrana, 4 kosa no laviny valanaretina. Miisa 230 sy 700 ireo olona mbola manaraka fitsaboana ka ny 80 sy 400 amin'ireo no tranga maneho fahasarotana. Ny alatsinainy 14 Mei kosa indray, ny ampy 4 ireo laviny valanaretina Covid-19. 10 sy 700 ny totalin'ireo lava hatramin'izay nisiany valanaretina teto Madagasikara nanomboka ny 13 Martsa 2020. Miisa 570 ireo tranga vaovao marina tamin'ireo 270 sy 400 nanaovana ny fitiliana. Ny ampy 13 ireo sitrana soamantsara, mbola mahatratra 80 sy 900 kosa ny fitambaran'ireo manaraka fitsaboana hatramin'izao ka ny 470 sy 400 amin'ireo ahitana fahasarotana. Toy izao kosa ireo antotanisa mahakasika ny tsy fanarahan-dalàna hita sy tanteraka tamin'ny fiboana ny faharenandro lasa teo ho an'ny teto Antananarivo renivohitra. Natratra 420 indray ireo olona voasambotra tsy nanaraka ny lalàna mifehy fiboana teto Antananarivo renivohitra ny sabotsy lasa teo. Niakatra 500 izany ny aladin'ny Pentekosta. Misa 720 izany ny fitambaran'ireo tsy maintsy nandraisana fepetra ny farany herinandro lasa teo. Misa 270 kosa ireo olona voasambotra nandritra ny fetin'ny Pentekosta. Tavitra anatin'izany ireo tontakely, olona mampiaya ary ireo tsy manaraka ny toromarika ny membitany ny filaminana. Nisa 9 ny lozam-pifamoivoizana nisy teto amin'ny faritra ny Antananarivo renivohitra nandritry ny fetiny. 7 tamin'ireo nandratrana olona ka ny 3 dia fantatra fa vokatry ny fandraisan'ny mpamily zava-pisotro misy alikaola avokoa izany. Ary farany vaovao ato anatin'ny launina any ivelany azony alika fantarina amin'ny alalan'ny fofona ny olona mitondra ny tsy mikaretina coronavirus miompana amin'io ny andrana ataon'ireo Britanika amin'izao fotoana. Alika misena no asaina amin'ny fofona ny akanjo nanaovan'ny olona efa narary. Mahatratra amin'ny 410 isanjato ny fahombiazan'izany andrana izany hatreto. Dingany irosoana manaraka kosa no hoe tena olona no fonindreo alika ahafahana mandrefy ny fahombiazan'ilay andrana. Fanampim-baovao. Andalam-panatanterahana amin'izao ilay andrana ataon'ny zareo Britanika izay miompana amin'ny fampiasana ny alika ahalalàna izay olona mitondra ny tsy mikaretina Covid. Amin'ny alalan'ny fofona no amantaran'ilay alika izany. Mahatratra amin'ny 470 isanjato ny fahombiazana izany tamin'ny andrana natao ary hita hatramin'ny olona manana fahasarotana soritra aretina. Misa 4 ny alika nampiasaina teto. Asaina mamantatra ny fisian'ilay tsy mikaretina ka ampifofonina ny akanjo nanaovan'ny olona efa marary. Mahagaga fa aingana be ilay alika manao an'ilay izy. Ny alika iray mahavita mitsirika olona 50 sy 100 hatramin'ny 300 isan'ora. Tsikaritra nandritra izao andrana izao fa fantatra ilay alika amin'ny alalan'ny fofona ihany koa na ny olona salama tsara azy. Tahak'izay ihany koa ireo mbola vao miandony aretina ka tsy mbola mampiseho fambara. Par le Covid dans 94%. Isan'ny dingana irosoana manaraka ny hoe tena olona no fofon'ireo alika ahafahana mandrefy ny fahombiazan'ilay andrana. Manomboka antsika dia anaraka ireo angom-baovao maro samihafa no asokojinay tao anatin'ny actu. Vaovao ny trangam-piarahamonina no anomboantsika ity tapany faharoa ity. Sivily 70 sy miaramila 2 no lavo trano 100 ny may. Ireo mivokatra ny fanafena mahery vaika izay naverezana omby manodidina ny 500 tany ho any tany midongy atsimo ny farany herinandro lasa teo. Ny paikady ny Menabila no miverina ampiasain'ireo dahalo hoy kosa ny administrateur civil Raolinarivo Solona Valina Paulo raha naneo ny heviny momba io tranga io. Efa avitra soamantsara ireo takalonaina amin'ny isa 3 narain'ireo dahalo.
raha araka ny vaovao nampitainy zandarmarie-pirenena napetraka aingana ny paikady ahafahana manao hery vonjitaitra isa ny fampiasan'ny angidimby ary mampina ny isa ireo mpitandro ny filaminana any an-toerana. Morafeno, Benoniky, Apahatelo. Tamin'ireo tanàna telo anatin'ny komuna Lavaraty ireo no notafian'ny dahalo mananika ny 50 mitampedina ny alahadin'ny Pentecote 13 Mey tokony ho tamin'ny 3 Ramaraina. Omby misa 500 no lasan'ireo dahalo, trano 300 tafo no may. Ankoatra ireo 9 naratra mafy efa manaraka fitsaboana, olona 20 no lavin'ireo dahalo, ny 17 amin'ireo sivily ary ny 2 miaramila. Nisy olona 3 ihany koa natao takalonaina saingy afitra soamantsara raha ny fampitam-baovao avy amin'ny zandarmarie-pirenena. Mampatsiahy ny paikady ny Remenabila tamin'ny taona 14 ny zava-misy ao midongy atsimo amin'izao, hoy ny administrateur civil Raolinarivo Solonavalla Paolo. Soa io misy resaka valifaty ao ambadika ao, misy tsindry hazolena natao amin'ny tanàna samy tanàna na foko samy foko. Soa io misy komandin'omby matanjaka be any ivelany. Ka io le teknika ny Remenabila zany io misy gros bonnet, misy olona mpanakarena avy any ivelany sy avy eto Madagasikara eto nanao le komandin'omby de sy possible olo dahalo 10 lahy na 10 lahy ny avoraka omby arivo. De zay nanaovan'ny recrutement olona plus de 100. Ary paye io organisé zany io fangalarany io. Manana ny lanjany eo amin'ny kolontsaina malagasy ny omby fa tsy ho an'ny faritra atsimo ihany ka tokony ahasarotiny antsika ny fiarovana izany tsy ho ripaky ny asan-dahalo raha ny fanazavany Paolo Raolinarivo. Manoloana izao trangana tsy fandriam-pahalemana izao, sosokevitra roso ny tokony aneken'ny fitsarana ny dina. Eo ihany koa ny tokony hanomezana lalana ny fokon'olona hitana fitaovam-piadiana ahafahany miaro ny ainy sy ny fananany. De avelao misy autodéfense villageoise, zay ny fitenenana azy. Misy organisé n'olona manao dina. Maninona tsy aken'ny fitsarana ny dina. So zay ady mpitandro filaminana mandravana ny zavatra ne. Maninona ny pitena ny basy fa sy régularisena ny basy ny vahoaka, ny basy ny tantsaha, herovany tena. Antsovo zahay. Réquisitionné zay fa zay vonina. Fa vonina aby ny foko bara sy ny tesaka sy ny besileo manodidina ny zavatra io satria tsy hijanona io. Tsy hijanona io zavatra io raha mbola tsy ampy le commande ataon'le ny commande ny omby io. Mitodika aminao monsieur le président de la république. Azekena tsony anatin'izao fitondranao zao ny hisy zany dahalo organisé zany na iza manao azy. Andao ataontsika haza lambo ireo réseau sy mafia reo. Fa mijaly ny tantsaha, mijaly ny vahoaka malagasy sady fahafahambaraka hoantsika mpitondra fanjakana ny fisehoany zavatra salamozao. Vantany voanareny tranga nametraka paikady ahafahanaingana manao vonjitaitra ny tompon'ny zandarmarie tany an-toerana sy ny détachement spécial de sécurité any tafika malagasy. Nanampitosika ihany koa ny toby avy amin'ny distrika sy ny faritra mifanefitra rehetra toa ny Orombe. Nandefa fitaovana samihafa toy ny angidimby ny fitondram-panjakana ary nampiana isa ny mpitandro ny filaminana any an-toerana hiatrany ny fampitam-baovao ny zandarmarie-pirenena. Laviny mpitandro ny filaminana ny farenenandro lasa teo i Berlin voalaza fa sakaizany Del kely niaraka tamin'ireo Roland namany rehefa voasambotra kanefa nikasany andositra indray. Ireto farany izay voalaza fa mpiray tendro tamin'ny Del kely amin'ny fakanan-keriny sy fampiroronany mponina tamin'ny faritra sy distrika ny tsara tanàna eny. Mbola hitoetrany ny hetsika anaovana aza lambo an'ireo ekipa izay niray tsikombakomba tamin'ny Del kely amin'izao araka ny loram-baovao. Tanjo ny amongotra hatramin'ny fotony ny asa fampirorona any amin'ny faritra voatondro io. Rina Faniriso sy Stéphane Kodmalala. Maty voatifitry ny mpitandro ny filaminana tamin'ny asabotsy lasa teo i Berlin izay voalaza fa sakaizany Del kely. Ilay mpakakerin'ny raindahany izay efa tsy zoviana amin'ny maro intsony any amin'ny faritra tsara tanàna iny. Maty niaraka tamin'izay ihany koa ireo rola hafa izay voalaza fa namany. Nanao hetsika mba ho fitandrona ny filaminana ny tompona ndraikitra ao amin'izany tao amin'ny distrika ny tsara tanàna commune Brieville tamin'ny asabotsy lasa teo. Voasambotra nandritra izany i Berlin niaraka tamin'ireo jiolahy roa namany araka ny loharanom-baovao. Raha ny tatitra nataony teo anivon'ny zandarmarie natao mba hanondro ny namany ireto farany ary nanaiky soamantsara. Rehefa tonga teo be vondrona foko tany malama maina nefa nikasany anao taridositra izy ireo.
efa nanakana azy ny mpitandro ny filaminana saingina noho ny diany hatrany ireto voalaza fa olon-dratsy voatery nampiasa basy araka izany ny mpitandro ny filaminana mba hampijanonana azy ireo lava nandritra io fotoana io ireo lahy naratra mafy kosa ilay vehivavy andalana iazo ny toeram-pitsaboana no namony ainy Perline na eo azy izao fahalavon'ny mpanao asa ratsy izay isany mampiororo ny mponina izao tsy mijanona ny hetsika manokana atao any amin'ny faritra Anjozoro be iny tsy maintsy atao izay amongorana hatramin'ny farany ireo ratsy mangaika mandrafitra ny ekipandelina kely jiolaran-dany izay efa lavo mbola miparitaka amin'ny faritra telo Betsiboka aloatra mangoro ary analamanga mantsy izao ny namany hafa araky ny loharanom-baovao hatrany mangataka fiarahamentana avy amin'ny mponina araka izany ny mpitandro ny filaminana mba hampandre azy ireo avy hatrany raha misy mahatsikaritra toe-javatra mampiaya loza ho an'ny fiarahamonina izy ireo ka samy andray andraikitra isika hoy ny jeneraly Rakotondrazaka Andry lehibe ny farim-piadidy paritany Antananarivo. Amarantsika ty tapany faharotiny vaovao avy any ivelany fiaramanidina mampitoy any Grèce tamin'ny Lituanie no voahody amin'ny fanjakana Belarus nakao Minsk renivohitra fa notoina ny fiandrianam-piramena Europeanina no nandraisany ity trangy ity tsy niandrela ny sazy ho an'ny filan-kevitry ny vonina Europeanina nanoloana izany. Rariny ary mifandraiky amin'ny zava-mitranga ny valikafatry ny vondrona Europeanina hoy ny filohan'ny filan-kevitra Europeanina Charles Michel tsy azo ekena manafitoina ary mahamenatra ny tranga toy ireny ny tenany ary tsy azo leferina ny filalaovana ny ain'olona. Mavesatra ny fanehoan-kevitry ny vondrona Europeanina 420 ora taorian'ny fanodinana sidina nataon'ny kompania mpitanterana Ryanair nakao Minsk renivohitry Belarus. Nosamborina anatin'izany ny mpanohitra ny fitondrana Roman Protasevich sy ny namany iray mariana fa niainga tao Grèce nakany Lituanie io sidina naody ny Belarus io. Manoloana io nitaky ny famotsorana tsy misy fepetra ny Roman Protasevich sy ny namany ny vondrona Europeanina nandatsaka sazy ara-toekarena tamin'ny Belarus ary nandrara ny kompania mpitaterana Belarus ay sidina eo amin'ny faritra abakabaka Europeanina. Manafitoina demokrasia ity zava-mitrangy ity hoy Ursula von der Leyen filohan'ny komisionna vondrona Europeanina. Fikendrena ny demokrasia sy ny fahalalahana maneho hevitra sy ny fiandrianana Europeanina ity ka antony nandatsahana sazy fanampiny amin'ireo olona tafiditra tamin'ity fanodinana fiaramanidina ity miaraka amin'ireo orinasa manohana ny fitondrana Belarus ankehitriny. Efa niseho tamin'ny fahitalavim-pirenena Belarus i Roman Protasevich nitazomina monjo maika amina toerana fanaovana andromaso ny tenany ary nanda ny filazana fa misy areti-po. Efatra amin'ny volana novambra lasa teo no nanarahan'ny fitondrana ao Belarus ny Roman Protasevich indrindra tamin'ny fandraisany anjara tamina hetsika fanoherana ny mpitondra ao an-toerana. Naneho hevitra ihany koa i Russia ary manambara ny fiatsaram-belatsia Europeanina nampatsiahy ny tranga mitovy amin'izao izy ireo ny tantara fa efa nanodina fiaramanidin'ny filoha boliviana ny CIA tamin'ny taona 2014 rehefa nanenjika ny Edward Snowden. Tsy mbola naraisana fanamarana ofisialy kosa aloha ny fitondrana ao Belarus izay ampangay ny Pologne sy Lituanie ho manao fampiororom-panjakana. Ary atsy Mali ny aliny alatsinainy teo no nentin'ny tafika ankeriny nakao amina toby iray tsy lavitry ny Bamako ny filoha maliana Bandao sy ny Prime Ministre Mokhtar Ouane mbola mienjana ny toe-draharaha taorian'ny fananganana gouvernemanta vaovao atsy Mali tsy nankasitraka izany ny tafika fanazavana. Ity fanambarana teo amin'ny fahitalavim-pirenena maliana ity no fototry ny zava-mitranga fanambarana manendry ny mpikambana ao amin'ny gouvernemanta tanatin'ny oroa vitsy no niditra tanaty krizy indray ny firenena. Tafa tamin'ny mpanao gazety ny AFP ny Prime Ministre Mokhtar Ouane nanamafy fa misy andiana miaramila ny Colonel Goïta tonga tao aminy ka nitondra azy ho any amin'ny filoham-pirenena. Ny Colonel Goïta izay mitarika ny fitondran'ny tafika maliana no sady filoham-pirenena lefitra. Nitsahatra teo amin'ny fifandraisana nentin'ireo miaramila tany amin'ny tobiny Kati 500 km mialan'ny Bamako renivohitra ny filohan'ny tetezamita Bandao sy Mokhtar Ouane Prime Ministre. Toerana izay nitondrana ny filoha maliana teo aloha Ibrahim Boubacar Keïta tamin'ny volana Aogositra 2024 rehefa nioko ny tafika. Tsy nankasitraka ny fanitsina gouvernemanta farany teo ireo miaramila. Tsy tafiditra ho isan'ireo mpikambana ny olona roa avy ao amin'izy ireo raha toa ka miaramila roa hafa no voatendry. Mametraka ny rafitry ny fitondrany amin'ireo miaramila ny filohan'ny tetezamita Bandao ka mety ho endrika famadihana no nandraisana ny faniliana olo-maventy ny tafika tsy ho isan'ireo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta.
hoy ny mpandinika politika iray. Naneho ny aiainy manoloana ity tranga ity ny sekretera jeneraly ny vondron'ny firenena mikambana Antonio Guterres tao amin'ny tambajotra Twitter. Miantso ny tsiraray amin'ny fitoniana ny tenany no sady mitaky tsy misy fepetra ny famitsorana ireo mpitondra voatazona. Fakana ankeriny kosa no isokajiny ny vondrona Europeana ity tranga ity. Manameloka ny zava-mitranga any Mali izahay. Fakana-keriny no natao tamin'ny filosin'ny Praiministra hoy Charles Michel, filohan'ny filan-kevitry ny vondrona Europeana. Manameloka ny tranga ihany koa i Frantsa sy États-Unis ary andrasana Obamako ny délégation avy amin'ny CEDEAO. Hiditra amin'ny tapany fahatelon'ireo JT-ntsika manomboka eto anasanao anaraka azy hatramin'ny farany vaovao politika matiasina demokrasia hoy ny antoko asy ny olombelona sy ekôlôjia raha toka lany ny fanovana ny volavolan-dalàna amin'ny feno vondrom-boaka tsara-pahefana. Eny ivy ny antempirenena amin'izao fotoana izao. Tsankasitrany ty antoko ity ny tsy fisiana famerenana fifidianana ho an'ireo voka-pifidianana nofoanana izay miandry ny fahalany ny fotoam-piasany sy ny fifidianana iraisana manaraka indray vao atao raha lany io volavolan-dalàna na itsy io. Miantso fiarahamonim-pirenena andray andraikitra manoloana izany izy ireo. Feno ajarianina sy misy razafin-datovo notonantsika ny vaovao. Nasiam-pantsiana ary lalinina amin'ny antempirenena amin'izao fotoana ny lalàna mahakasika ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana. Tolo-dalàna manova tanteraka ny lalàna teo aloha 7.4 tsipika 820 manambara fa rehefa nofonan'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana ny voka-pifidianana iray dia miroso amin'ny famerenana vetrany ny fifidianana saingy anatin'ny ady-hevitra ary andalam-pahalalina ny mifanohatra amin'izany araka ny fanazavana. Tapahana ankehitriny fa tsy isy ny famerenana fifidianana fa miandry ny fahataperan'ny fiapitoam-piasana sy ny fifidianana ofisialy indray. Nay antoko humanista ekolojista zany dia mifanohatra tanteraka amin'ny fijerinay sady mifanohatra amin'ny demokrasia ary izay indrindra no etsonay ireo fiarahamonim-pirenena société civile tokony handinika an'izay akaiky satria loza amin'ny tatao an'ny firenena zany. Tenenina foana mantsy teto resaka politika hoe mendrasa fifidianana nefa n'izao indray ny fifidianana tokony hisy indray ary no annulena dia aminay zany tsy mandeha amin'ny laoniny zany ny raharaha-pirenena raha izany. Manana olom-boafidy 17 ny antoko asin'ny olombelona sy ny ekôlôjia manerana ny nosy. Isan'ireo voakasika ity fanovana ity ny kandidan'ny antoko Anny Toliary araka ny fanazavana. Tokony isy ny famerenana ny fifidianana saingy anafoana izany io volavolan-dalàna vaovao io. Annulena zany lalàna zany io volavolan-dalàna io izay manitsy ny CDD dia tsy atao tsoa zany le fifidianana. Safe zany olom-boatendra indray no asaina hitatana ny any amin'ireny CDD reny. Dia aiza le jajajajaina zany hoe décentralisation effective. Le décentralisation effective aminay dia fanomezana fahefana ny olom-boafidy any amin'ny faritra ka raha olom-boatendra ny any amin'ny faritra tsy hipetraka mihitsy le décentralisation effective. Tokony hojeren'ny fiarahamonim-pirenena sy ireo mpisehatra politika rehetra ny mahakasika ity fanitsina lalàna ity izay mamono ny asin'ny demokrasia. Tsy maintsy ho lany anivon'ny antempirenena nefa io volavolan-dalàna io raha ny loko politika misy eto amintsika no jerena araka ny antoko asin'ny olombelona sy ny ekôlôjia hatrany. Vaovao venivon'ny antemera-pirenena hatrany voafidy filoha-lefitry ny antemera-pirenena ho an'ny faharitany Tomasina nisy ombavim-bahoaka Naharimamy Irma ministra mponina teo aloha candidat tokana ny latsaka hofidiana ny tena ny hiratoka ny sintona firotsaka hofidiny ny candidat avy tamin'ny vondrona parlementaire GPR manamafy olona ny vondrona IRD amin'ny fananana maro anisa entsy mba zazatrany ity fifidianana ity. Arahaba relainao asoavina fa ny tompo dia nombanao tokoa. Saika ny 700 ny vato no lasa ny solom-bavam-bahoaka Naharimamy Irma izay voafidy ho filoha-lefitry ny antenimieram-pirenena ho an'ny faritan'ny Tomasina. Toerana sy andraikitra mendrika azy raha ny fanambarana nataon'ny député namany. Ary maneho etoana ny fisaorana sy fankatelemana mitafitafo. 20 ireo solom-bavam-bahoaka afaka nifidy ka ny 7.10 no androjabato ho an'ny député Irma raha toa ka tsy naneho ny heviny kosa ny ambiny. Candidat tokana ny latsaka hofidiana ny tenany rehefa nisintona ny firotsaka hofidiana ny candidat avy amin'ny vondrona parlementaire GPR. Amaky ny fanambarana izay nataon'ny GPR manoloana ny fifidianana vice-président ny Toamasina izay ho tanterahana ny 2020 ny volana Mea 2021 rehefa ny fampiresaka sy ny fampiaino
izahay nanapaka hevitra ny GPR tsy handrotraka candidat ho fidiana amin'izany toerana izany. Natao izao fanapahan-kevitra izao ho fanajana ny fandaminana efa nekenay hatramin'ny voalohany tamin'ny fifampizarana andraikitra eo anivon'ity androm-panjakana ity. Mbola manamafy orina ny mahamaro anisan'ny vondrona IRD ty fividianana ity saingy efa tao anaty fifandraisan-dahatra no nahazoan'izay vokatra izay. Efa nikasa ny haneho ny heriny ny GPR saingy izao ny hemotra izao. Partina politique dia tsy mesy manaraka izay baiko ny GPR zay zany. Fa raha ohatra ka hoe misy sasasasany amin'ireo amin'ny IRD ao fiabotrakotranyireo amin'ny fiaraha-miasa an'io zany dia hay zany tsy de nonony anao de nonony irma zany fividiananay ny irma zao. Fa raha ohatra ka toesain'ireo namana sasasasany aminareo zany tsy mba mahay approche amin'olo fa de raha misy ny lany anay de io zahay mody resahana misy lany. Fa zay zany de hoe nonony anao de nonony madame irma mahatonga anay tabakevitra hoe asika saka lavaraka an'olo reo fa reo fa olo fa teo tamin'ny place teo taloha foana. Mbola misy fividianana filoha komisiona ny alarobia izao. Komisiona izay mifantoka amin'ny fahafahana manala ny zo tsy fahafahana manenjika parlementaire na ny commission de levée d'immunité parlementaire. Toerana banga no ny fahalasana ny solombavambahoaka izay filohan'io komisiona io. Ho setry ny fiemoran'ny candidat GPR tamin'ny fividianana filohan'hevitra no nanolorana ny tenany ho fidiana ho filoha vaovao ny komisiona io. Efa nanaiky ny fandaminana izy ireo dia ny tenako ihany koa eto dia mieritreritra ary mandrososokevitra raha ohatra ka vonona ny depiteny Marilambo hataotsika ho candidat amin'io fifidianana izay ataotsika rapitsoa ka dia manolotra an'izay zany tenanay. Itsankilany mikasa ny androtsaka candidat ihany koa ireo député avy ao amin'ny faritra Atsimo andrefana ho azy ireo tokony ho solotena ny faritra ho fidiana ho filoha satria avy tany amin'ny faritra Atsimo andrefana raha teo ny filohan'ny komisiona Nodimandry. Fara ny antombotra ny fankalazana amin'ny fetiny reny eto amintsika efa tamin'ny sabotsy lasa teo nanomboka nandeha tao amin'ny fahitalavitra lasety ny fandarana arabarotra téléachat spécial fête des mères any canal 720 mbola mandeha ny fandarana antsinana ao amin'ny fetiny reny. Nisy androany ny fisarina ny loka ho an'ny lalao natao ao amin'ny pejiny canal 720 mbola mitony lalao ka mizoma ho avy izao indray ny fisarina manaraka. Mitatra amin'ny vaoantsika efeno ajarianina sy misy razafinjatoro. Mangitakitaka be tonga ndraiky ny fetiny reny miara-miasa amin'ny fanantotosana ny fandaharana télé achat spécial fête des mères ny canal 720 sy ny fahitalavitra la 7 efa nanomboka ny sabotsy 20 Mey lasa teo ny fandefasana ny fandaharana etsika arabarotra vaovao karakarain'ny canal 720 ny télé achat spécial fête des mères entina anomanana ny fetin'ireny. Hita ao anatin'izany ny akanjo, ny kiraro, ny akojakoja rehetrarehetra na atao amin'ny tareha na ny firavaka. Ao ihany koa misy resaka sakafo, ny teknôlôjia, ny finday. Maro dia maro tokoa ny entana hita amin'io. Koa manasanareo izay hijery ny fandaharana fa amin'io fandaharana io no ahitanareo izay cadeau omena amin'eny amin'ny alahady izao. Nanomboka ny sabotsy ihany koa dia nisy ny lalao no karakaraina atao amin'ny pejy Facebook ny canal 720 nisy ny fanontaniana napetraka atao amin'ny pejy na rahan'ireo toromarika vitsivitsy mikasika ny fandraisana anjara amin'ny lalao. Nanomboka tamin'ny sabotsy lasa teo izy io no notanterahina dia anio talata 15 ny volana Mey no natao ny fisarihana voalohany izay nahazona olona anankidimy, izany hoe olona anankidimy no voasarika tamin'io lalao io kanefa kosa mbola mitoy ihany ny lalao izay mbola ao amin'ny pejiny canal 720 ihany. Koa manasanareo izay anaraka ny fandaharana dia mandray anjara amin'ny lalao ao amin'ny pejy Facebook ny canal 720. Amin'ny 20 Mey no ifarany ny fandaharana télé achat spécial fête des mères ao amin'ny fahitalavitra la 7 azo jerena ao amin'ny canal 43 UHF 647.25 MHz araroty ividianana fanomezana ho an'ny neny ary ny fandaharana. Zay no fiaratsika ho any androany ankasitrano naraka zatra amin'ny farany famelohan'ny teny sarana ndaotsika anaraka ny mety toetry ny andro rampitso ao anatin'ny meteo. Raha ny voavinavina manera Madagasikara dia somary hotakoana andraona masoandro izay teraka atsika amina faritra maro izany. Ao amin'ny fahatany Natsiranana dia nelanela ny 20 hatramin'ny 20 degré Celsius maripana ambany indrindra ho an'ny faritra Sava sy Diana faritra roa izay samy mifandimbiasa andraona sy masoandro ny tontolo andro izany.
ho an'ny faritany majanga ifandimy ihany koa ny rano sy masoandro amin'ireo faritra efatra ao anatiny boeny melaky sofia ary betsbook tonga hatramin'ny 23 sy 13 degré celsius maripana ambony indrindra raha raiky amin'ny 20 degré celsius zany ho an'ny faritra betsbook sy melaky ho an'ny ambany indrindra ho an'ny faritany tomas ny ifandimy ihany koa ny rano sy masoandro analan'ny jorofo sy atsinanana ary alaotra mangoro idina hatramin'ny 20 degré celsius maripana ambany indrindra any analan'ny jorofo ho an'ny faritany Tananarivo dia ifandimy ny rano sy masoandro ho an'ny faritry Tasy sy Vakinakaratra ary Bonglava ho an'ny Tonalamanga dia somary sy erika izany tonga hatramin'ny 10 degré celsius maripana ambany indrindra Vakinakaratra 13 degré celsius ho an'ny eto amin'ny faritra Analamanga ho an'ny faritany Fianarantsoa dia ifandimy ny rano sy masoandro any Amoromany sy Matsiatra ambony Iorombe Vatovavy ary Atsimo Atsinanana andidina 12 degré celsius hatramin'ny 13 degré celsius maripana ambany indrindra any Amoromany sy Matsiatra ambony ary ny farany ho an'ny faritany Toliary dia ifandimy ihany koa ny rano sy masoandro amin'ireo faritra efatra ny toerana Androy, Anosy, Atsimo Andrefana ary Menabe andidina ny 17 degré celsius hatramin'ny 20 degré celsius maripana ambany indrindra amin'ireo faritra ireo ho tonga 23 degré celsius koa mafana ambony indrindra any amin'ny faritra Menabe. Izay no mamarina fiaratsika ho an'ny androany sorana betsakitsika naraka azy hatramin'ny farany sy fanomezana fotoana ho anao indray raha mpitso nomboka fito sasany takariva to mahazatra ny le JT eto amin'ny Dumine veloma tomboka sy tomboko vavy. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Santia, mi-vite Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Beurre Montfleury, Manulcianoni le JT. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, Manulciano teo, ni le JT.